Maintsy mandeha fotaka ve tsika hoe? Ah, tsy voatery. Io tsy vao mijerijery. Eh, tsy maintsy lese. Ahoana ny any? Ça va? Ah, Ty tsy afaka le izy. Ah, gasy. Ty io na se Hey. On tire koa lesy fa Eh, tsy mampalahelo le bandy. Za le tena tsy napoiziko mihitsy hoe raha naka, raha fantatra hoe raha naka lery ho tratran'izao lery a. Aiza ty ny ahafantarana zany a? Shit happens. Fa ny za de voalohany de efa natatahotra tany lery satria nanoaka be foana lery. De zay namezanay azy casque. Tokony koziko ihany ialahy hoe io bandy io ohatra zao fa. Ah, lery nefa niteny e, lery nefa niteny e, vao hoe vao namanga ny zokany tany amin'ny hôpitaly, de hoe ripa be ny tarehany satria ny mamomamo zalahy, de nanisy olona nanao sens unique de. Tokony teneniny ty any izy tam'le hoe namafisina zany e, hoe mba De hitany tiana azy zay ny enquête, satria efa lery efa mandeha gauche foana. De matory manoaka foana, de ozy izy hoe raha manampy anao de hoe ah, vao zay tonga de taitra be lery vao nahita an'le casque. De raha manampy anao foana de ok io. Za koa nge tamin'iny mba tsy ampy torimaso. Elah navita be maly fa natao. Za tsy Fa le hitalahy de lery manao zao le c'est efa tsy za tsy haiko pourquoi je l'ai pas dit, tena je m'en fous pas. Fa de zao ny ataon'ny lery, zao ny ataon'ny lery a. Zao ah, tamin'ny voalohany taty à gauche le izy. Zao de apetraka ny casque. De miheno de mifofo de faly be eo, de asorana zay le tsy azoko maninona ny asorana le casque. Ça va? De rehefa avy eo mitady hira de apetaka indray le casque.